Anio talata 10 febroary 2026. Andro faharoa amin'ny herinandro fianakaviana, izay faribolan'ny Sampana Tanora Kristianina Zandriny, Santan'ny Fitiavana ary ny VIZ. Ianarana ny lohahevitra hoe Ankohonana Ampiombon'ny Soratra Masina. Misaotra indrindra an'Andriamanitra isika noho ny famangian'ny ray aman-dreny mitandrina avy ao amin'ny foibe. Ny mpitandrina, Rakotonavalona Maholy, avy ao amin'ny fjkm Ambohitantely, filoha mpanampy ao amin'ny birao mpiandraikitry ny foibe. Izy no hitondra ny fampianarana androany. Misaotra indrindra Tompo tamin'ny fanekena ny fanasana. Mirary anao hatrany hahavita be amin'ny asa nanendren'ny Tompo anao. Mirary ny soa indrindra koa ho an'ny ankohonanao. Fifaliana hatrany no iarahabarantsika mpianakavin'ny finoana amin'ny anaran'ny Tompo. Ho aminareo rehetra anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Ry havana malala rehetra ao am-po, mitsangàna hisaotra sy hidera an'Andriamanitra amin'ny salamo. Salamo faha-119, andininy faha-57 hatramin'ny faha-14. Amin'ny anaran'ny Tompo. Anjarako Jehovah. Isaoranao amin'ny fo rehetra aho, Mamindrà fo amiko araka ny teninao. Mihevitra ny lalako aho ka mamerina ny tongotro ao amin'ny vavolombelonao. Mandefa ahy sy tsy mpanao-drehetra amin'ny fitandremana ny Ny olona tsara no famatorana ny tsy fanahy. Tsy mba nanadino ny lalanao aho. Mafy lalina ny fahafatikelanao noho ny fitsipikao marina. Namana izay rehetra tsy fantatrao sy namana izay tsy fantatrao. Jehovah, eny, ary Amen. Hiara-hivavaka isika. Ry Andriatompo sy Ry Andriamanitra Tompo sy Mpahary anay ô, vory eto an-tranonao izahay ankehitriny, miombom-po amam-panahy, hidera sy hisaotra Anao. Tafandry eto izahay noho ny fitiavanao sy ny antsonao, satria notaominao izahay ka voataona, ary nosamborinao ka resinao. Ankehitriny, hiatrika ny fampianarana izahay, dia mangataka ny Fanahy Masina mba hameno anay tsirairay avy, ho amin'ny mpanomponao izay hitondra ny fampianarana, ary indrindra ho an'ny vahoakanao izay hihaino izany. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany anie ny zavatra rehetra ataonay eto. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Fanomezana fa nahatratra ity fotoana Herinandro ny fianakaviana ity hifanatrehantsika mitady hevitra amin'Andriamanitra. Ny tavan'ny rahalahy maranitra ny tavan'ny rahalahy dia mifankahita indray isika. Efa elaela tsika eto an. Vao haingana. Tamin'ny herintaona. Tamin'ny taona tamin'ny taona. Dia fifaliana manokana ny manomana ny fiadanan'i Jesoa izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra. Aminareo mpitandrina mivady ary amin'ireo sampana maro samihafa izay ato anatin'ity fiangonana mamantsika ity. Ilay lohahevitra dia hoe ankohonana izay ampiombon'ny soratra masina. Tsy dia ohatran'ny hoe tsotra ilay lohahevitra nefa tsy tena ataontsika hoe marina loatra. Inona tsy marina avy hatrany? Satria ny Soratra Masina fantatsika fa fitaovana, ny Soratra Masina fitaovana mazava ho azy, nomen'Andriamanitra antsika ny Soratra Masina ahafantarantsika an'Andriamanitra, amintsika ny Soratra Masina dia tsy Andriamanitra akory, fa amintsika ny Soratra Masina dia fitaovana nomen'Andriamanitra, ny Soratra Masina dia rakitra ny sitrapon'Andriamanitra. Ny mitondra fiombonana ao amintsika dia Andriamanitra. Fantatsika fa Jesoa no nandrava ny efitry ny fisarahana, Jesoa no fototra iombonan'ny ankohonana, Jesoa no fototra mampiombona antsika mianakavy. Ao anatin'izay mety fahasamihafana, ao anatin'izay mety olana maro samihafa dia. Jesoa no fampiombonana. Jesoa no fampiombonana. Fa eto moa izany an dia ny soratra masina no mampiombona antsika. Fa inona no no hevitr'izay? Inona ny hevitry hoe lasa mampiombona antsika ny soratra masina? Marina fa raha miresaka soratra masina isika dia Jesoa ihany no. Resahana ny soratra masina. Fa inona ny hafatra raha miteny hoe mampiombona ilay soratra masina? Amintsika protestanta dia zava-dehibe ny toerany antsoina hoe soratra masina. Io Baiboly izay dia io Baiboly mivelatra io, io amintsika no toriana, io amintsika no misolo ny toeran'ny eveka, io no misolo ny toeran'ny papa, io no misolo ny toeran'ny lalàna, io no misolo ny toeran'ny rafitra maro samihafa, eo ambanin'io avokoa amintsika rehetra ny zavatra rehetra teo amin'ny fiangonana. Izay no dikan'io hoe mivelatra io soratra masina io. Noho izany dia ao anatin'io no mitsara ny toritenin'ny fiangonana, io no mitsara ny fiainan'ny fiangonana, io no mitsara ny fihetsika ao ataontsika rehetra ato anatin'ny fiangonana dia io soratra masina io no no sarobidy indrindra amintsika raha amin'ny lafiny ara-pitaovana ao anatin'ny fiangonana. Ka dia mety aloha ny hoe mampitokana izany soratra masina dia mivelatra amin'izay lafiny lehibe dia lehibe izay. Mahasahana ny fiangonana, ny fiarahamonina, ny fianakaviana, ny soratra masina. Ary satria mahasahana izany rehetra izany izy dia mazava ho azy mitondra antsika ho amin'ny fanavaozana sy ny fiovan-tsaina. Rehefa zavatra vitsivitsy eto no tsara ho marihina fa andeha tsika mba hoe mampitombo ny soratra masina. Rehefa vakiana tsara izany ny soratra masina dia mitondra fiovan-tsaina. Ny asan'ny Baiboly dia manome torolalana antsika, satria ny Tenin'Andriamanitra dia Andriamanitra, dia manome torolalana antsika Izy amin'ny fiovan-tsaina. Ilay saina maloto, ilay saina ratsy dia manjary miova. Ka ilay sain'olombelona izay tia fisarahana iny dia manjary lasa tia fiombonana. Tsaroantsika tsara fa raha vao nanota ny olona dia ny ao an-tsain'ny olona ny hiady amin'ny namany ihany. Ny hiady ihany. Aza adinoina fa ny fahotana dia mitondra ao an-tsain'ny olona ny ady sy ny korontana. Dia miady any ny ao an-tsain'ny olona. Raha vao miditra ny fahotana dia izao, miady any. Fa rehefa miditra kosa ny Fanahy Masina dia mihavana ihany, dia miombona ihany, dia mifandray ihany. Toy izay hatrany ny asan'ny Fanahy Masina. Mifanohitra amin'ny asan'ny fahotana. Ary satria ilay Soratra Masina ao anatintsika, vakintsika, manova ny saintsika dia manjary tonga ampianarintsika ny fitiavana te hifandray amin'ny namana. Ny Soratra Masina izay vakiana izany eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina dia manova ny toe-tsaintsika ka manjary mahatonga antsika ho tia fiombonana. Vakio ilay Soratra Masina eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina, miova ilay toe-tsaina, miova ilay fisainana, miova ny fo, miova ilay eritreritra, dia manjary ilay olona tia fisarahana, manjary tonga tia fiombonana. Ary satria tia fiombonana izy, dia ireto zavatra telo na efatra ireto no manaraka azy. Voalohany, satria tia fiombonana isika, namaky ny Soratra Masina, namakafaka ny Soratra Masina, niteny tamintsika tamin'ny Soratra Masina Andriamanitra, dia teraka tao anatintsika ny fitiavana fiombonana. Dia inona no akon'izay kristiana tia fiombonana na ankohonana tia fiombonana izay vokatry ny asan'ny Soratra Masina novakiana, nampianarina, niainana? Voalohany indrindra dia izao, tsy maintsy ho kristiana mahay mifamely isika. Izay izany hoe tena zava-dehibe mihitsy. Tsy misy fiombonana vanona izany raha ohatra ka tsy mifamela ny olona. Nahita an'ilay olona nodorana tamin'ny Facebook iny nareo? Reny ny asan'ny devoly. Rehefa tafiditra izy an! Dia reny ny asany. Ary izy an, tsy mila, tsy mila zavatra be dia be an. Ny hanangatra ireny hitanao ireny, ireny pub ireny dôme atsangana ireny, kitihina anankiray ohatran'ny effet domino, kitihina anankiray dia mididy, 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 mididy daholo ny iray tanàna. Dia iray tanàna izao. Raha jerena izao tontolo izao dia olona tsy mivalona avokoa. Raha ohatra ka jeren'ny mason'izao tontolo izao hoe nareo ve dia mahita marina tsy tsy jerena hoe misy olona ratsy saina ity an'ity fa zay hatrany fa zavatra fa le hoe nareo ve dia mahavita olo mijery olona ohatran'ireny? Ankizy kely 3 taona, 5 taona, 11 taona, 12 taona, 16 taona, manatrika zavatra ohatran'ireny. Dia mba ahoana ny conséquence-ny eny amin'ny sain'ireo, ny sain'ny zaza? Dia tonga dia ohatran'ny dia hafa be ny fijerin'ny olona, fijerin'ny olona moa izany iny ihany, fa ny fijerin'Andriamanitra, ny fijerintsika ny tenantsika raha hoe tena zakantsika ve ny zavatra ohatran'izany. Dia tonga dia simba ilay fiarahamonina. Ny manao hoe ilay mandeha ho azy ao anatin'ny olona ny fitiavana ady, fa rehefa ao anatin'ny fiarahamonina ny tenin'Andriamanitra, ilay ankohonana dia manjary ankohonana tia mahay mifamely. Ny ankohonana moa resahantsika ny volana febroary ity dia zava-dehibe ny hoe Dada sy Neny an, ny ankizy sy ny zanaka mahay mifamely. Tsy misy anatin'ny tokantrano ao olona parfait zany, tsisy an'izany ao. Tsy misy ao zany hoe olona tsisy kianina ny toetrany, tsisy kianina ao anatin'ny tokantrano io. Fa mety ho hitanao mihitsy aza ny tsy mety nataon'ny zanakao. Mety tsy mety ho hitanao hoe tsy mety koa izany nataon'i Dada sy Neny izany. Na mety nareo mivady koa mahita hoe tsy mety nataonao. Fa izao, tsy misy fiombonana raha tsisy famelan-keloka. Tsy misy fiombonana, ary rehefa tsisy fiombonana ao anatin'ny tokantrano dia io trano io ohatran'ny hotely fotsiny. Tonga ao an-trano dia samy mihinana dia fomba daholo ny zavatra rehetra rehefa tsisy fiombonana dia ohatran'ny hotely io, fatoriana, fisakafoanana, fialana sasatra indraindray, fitoeran'ny akanjo, fitoeran'ny fitaovana fa ny tena fiainana dia tsy ao amin'ny tokantrano io fa any ivelany. Rehefa tsisy fiombonana ao anatin'ny tokantrano dia any ivelany daholo no mitady fifaliana. Ny mpikambana. Mpikambana ao an-tokantrano. Any an-tanàna. Misy raim-pianakaviana efa tsisy fiombonana, tsisy fiombonana ao an-tokantrano fa mizarazara, ady lava, korontana. Dia izao ny mitranga dia izao, lasa any ivelany mitady fifaliana, manao domy, jeux, hariva vao mody, migraingy, isan-karazany an! Ary rehefa olona ny kamokamo mody ao an-tokantrano fa tsy mazoto mody na ny lehilahy na ny vehivavy na ny zanaka dia tadidio izay fa tsy salama ny tokantrano. Raha vao olona hoe misy lehilahy avy miasa na le vehivavy avy miasa na misy zanaka avy mianatra ka tsy mainka hody izy dia tsy salama izay tokantrano. Tsy salama io fa andohalo betsaka. Fa rehefa ohatra ka salama tsara ny fitiavana sy ny fifankatiavana anatin'ny tokantrano, maika hody ny olona. Maika hody ny raim-pianakaviana, dia hody aho hoe bricole loatra, oay le le robinet zao tapaka, oay le le samy eran'le varavaranao zao tsy mety, oay le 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 jiro ampoule zao le ny vehivavy maika hody tokony hipasoka an'le rideau ah, tokony hanjaitra ny lamba-latabatra ah, ny ankizy ao an-tokantrano ao, oay tokony tokony hanao devoir ah, oay tokony hanao an'izao ah. Rehefa milamina tsara ny tokantrano dia maika hody ianao amin'izay. Ka na avy ohatrin'inona ary ny orana, maika hody foana. Fa rehefa tsy milamina ny tokantrano ao, dia mamoron-dia foana, mivoaka ny trano foana, mianteera foana, ary indraindray any an-dalana vao mieritreritra hoe ho aiza moa izany aho? Eny an-dalana vao mieritreritra hoe handeha any an'ala. Ny antony dia izao, efa ataontsika hoe tsy azo iainana eo amin'ny tokantrano satria korontana, ady, sy ny sisa. Ary ny fotony nefa dia izao, tsy mifamela satria tsy miresaka. Tsy manjaka ny faharetam-panahy satria tsy mifankafantatra. Tsy mifamela satria tsy miaina ny fiainana. Voalohany indrindra fa raha nahita aho dia izao, ao anatin'ny tokantrano io dia mahaiza mifamela. Mifamia fa ny fo. Pas izay. Tsy misy olona nividy ny fianakaviany teny amin'ny grande surface. Fa nomen'Andriamanitra anao ny famille anao, io ny anao io. Ny anahy tsy omeko anao hono ianao tsy omenao ahy. Ataovy inona ilay fisarasambarana amin'ny fianakaviana dia ihafoana ianao. Io ny dadanao dia zakao ao. Io ny mamanao dia zakao ao. Dia tiavo. Io ny zanakao mahay io tsy mahay io. Ataovy izay hisondrotana. Fa ny an'ny hafa tsy omeny anao izany. Amin'izay toe-tsaina izay no tsy maintsy jerena hoe aa mila mamela ny zanako aho mba hahasambatra azy. Mila mamela ny ray aman-dreniko aho mba hampirindra ny fihavananay. Dia manomboka eo ny fiangonana. Tsy raharaha vao am-polony resahantsika eto, za tsy resaka fianakaviam-be, ray am-polony, dada sy neny sy ny ankizy ao an-tokantrano, ny ankizy kely amin'ny zafy kely, rabe iny. Dia zay le resahana eto. Fa izao, rehefa tsy mahay mifamerina nareo, dia izao, na inona na inona ataonareo dia tsy dia korontana. Na eo am-pisakafoanana ara milongolongo, sasany efa lany ny vary, sasany vao vita. Lasa lasa viongana na ny fanaovana raharaha ao an-tokantrano, menomenona, kitakita. Dia amboary tonga ny fiainana. Rehefa tonga any an-tokantranonao an, dia amboary. Ny andao no mba amboary ny toka ty ankohonana kely ty ity e. Ty nge omeny Andriamanitra ity ity tokantrano ity e, io. Io tokantrano io omeny Andriamanitra anareo. Tsy nareo no nifidy an'io fa Jesoa no nanome io. Ny vady avy amin'Andriamanitra. Ilay ity Baiboly mivelatra ity no resahana dia ny vady avy amin'Andriamanitra. Raha io Baiboly mivelatra io no resahana, zanaka avy amin'Andriamanitra. Raha io Baiboly mivelatra io, ray aman-dreny avy amin'Andriamanitra. Fa inona ny adino? Inona ny tsy fifankatiavana? Ka iza ireo pasitera tena efa tsy raitra mihitsy, sady mamy foana izy, manompa, miteny ratsy, tsy manome vola ao an-tokantranonao ao. Tsy ianao mantsy no niara-eo dia hainao ny miteny. Fa rehefa ianao no miala eo an, vao vory hampamafy anay ilay pasitera nandray izany. Masiaka fiteny ange ilay pasitera ny sasany izany. Isaky ny miteny dia mandratra foana, isaky ny miteny dia mandratra foana. Tsy mampite hiaino mihitsy indraindray ny mitenin'ilay lehilahy na mitenin'ilay vehivavy. Indraindray manompa, indraindray manozona. Tena izany ny fiainana. Fa izao efa nentin'i Jesoa teo amin'ny hazo fijaliana. Efa nentin'i Jesoa teo amin'ny hazo fijaliana. Dia aza atao hoe misy safidy hafa. Hoe za zany an, afaka manana safidy ve za handositra an'ity tokantrano ity? Fa matoa anao ao. Ao amin'io tokantrano io dia zakanao ny Ça c'est désolé an! Matoa anao ao dia épreuve-nao izany. Noho izany dia rehefa ao ianao dia ny vahaolana tsy ny mandositra fa ny vahaolana Mitodika amin'Andriamanitra. Ka tsy zaka ange le izy pasitera io. Tsy vita mihitsy fa zany hoe tsy hita moa izay iresahana an'izany amin'ny olona rehetra eto. Mijery zao ny ao an-tsainao ao a. Tsy hita moa pasitera fa zany angaha moa dia tantaraina amin'ny olona rehetra. Samy milaza ny azy mangina eo. Fa jereo hita eny ihany, mivoaka daholo mponina tany e! Mivoaka daholo mponina aretim-pavony e! Mivoaka daholo toy ny ulcère e! Hita amin'ny, izany dia pasitera vokatry ny zavatra nataon'ny tokantrano dieny filazana e! Vokatry ny tsy filaminana ny tokantrano, tsy fifanteferana, dia izay hiteny ny tarehin'ny lehilahy sy ny vehivavy hoe, mivoaka daholo ireo tanta be, manenjika, avy eo ataony analyse ny ulcère, tsy zaka intsony le ulcère, na avy eo indraindray ny vavony marary, de amin'ny alina tsy matory, mi-deprime, manonofy ratsy, be dia be ny aterak'ilay fa zao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe ny fifamelana ao anatin'ny tokantrano. Ao anatin'ny tokantrano, misy foana ny olona, misy olona tsy mitovy hevitra, tsy hitovy hevitra mandrakariva ny vadiny na ray aman-dreny sy ny zanany. Izao. Rehefa ampitomboin'ny Soratra Masina ianareo miara-mamaky an'io Baiboly io, dia io an ny taonanareo hifaliana. Ny taonanareo hiresaka. Ny taonanareo hifandray. Jereo tsara izy zanak'i Jakoba 12 lahy. Ankolona lehibe an, 12 lahy zanak'i Jakoba. Ny anankiray namidin'ny zalahy, nalaza ny tany tamin'ny fanjakana, namidy tonga andevo. Fa namela sa tsy namela ny anankiray rehefa tafavoaka? Namela. Maty antoka ve izy? Maty antoka. Iza aminareo ireo natao ohatran'i Josefa? Hoe namidy ny raha mety nisy namidy ny sasany angamba aloha fa ny fananana ny lova iny mba iny aloha izany efa misy ratsy loatra manao an'izany tokoa. Hoe lova iombonana dia amidy ny sasany. Fa ity le tena ny anankiray mihitsy no namidiny. Ohatrinona ny kilao aminao? Dia amidy ny kilao io hono ohatran'i Josefa. Fa zao namely Josefa. Ary tadidio tsara fa ao anatin'io tokantranonao io, raha misy raha misy ataovy hoe zavatra tena mampiady anareo, Ahitako dia mino fa misy opportunité omen'Andriamanitra ahafahanareo mifandray. Izany hoe ny devoly amin'ny mahafetsy ny devoly dia ny devoly mampisy zavatra mampisaraka. Ohatran'ny hoe opportunité fa opportunité io zavatra positif. Asian'ny devoly zavatra mora mampisaraka tahaka izay nitranga tamin'i Josefa, hoe ity ilay mpanonofy, andao rangahy ity hamidy ahy. Misy zavatra kely tahaka izay ataon'ny devoly dia tonga dia manao effet domino, trak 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 teo dia vory dia vory dia vory dia mipisaka dia farany voa daholo ny olona ao an-tokantrano, miady tezitra dia miara-miady dia mifanaritaka. Fa tadidio. Fa rehefa tonga trano kristiana dia misy koa opportunité ataon'Andriamanitra na ampahalovan'Andriamanitra hamerenana ny zavatra rehetra aminao fa manahy dia tena tarihin'ny fanahin'Andriamanitra. Izany hoe tena anao raha hoe tena miady be mihitsy dia misy tena tompon-tany mihitsy ny zavatra rehetra izany hoe aleo be aminao aho, leo aho mitahiry ny laninao. Laninao daholo ny vola. Jereo ty tsika mianakavy zao jereo ty na crédit ary ty. Tena misy fotoana tena hoe manao ohatr'izany ohatra le izy zany entiko tena mijery tena hariva be. De izao misy misy trano fanararaotra fampanaovin'Andriamanitra ary amin'iny trano fanararaotra iny Dia ny mahagaga dia izao, izay maha samy Fanahy Masina azy dia tafahoana. Dia meteza hijery an'i Jesoa, an'i Jesoa Masina. Misy zavatra tena tsy ampoizinao, ohatra hoe androany. Mety eto daholo nareo androany an! Eto ny ray aman-dreny, eto ny zanaka, eto ny Fa androany an, mety ho namangy anao Andriamanitra. Trano fanararaotra. Hoe hody any an-tokantrano ny hafatra ny voaray androany dia izao, Tsy mafy noho ny nahazo an'i Josefa ny nahazo ahy, dia mamela anao aho. Dia misy mandrakariva izay ataontsika hoe tranga fanararaotra izay. Izay zavatra indraindray tsy eritreretina izay fa ataon'Andriamanitra mandalo. Tahaka an'ilay akoho naneno nanaitra an'i Petera, dia misy lakolosy kely tahaka izay ataon'Andriamanitra mandalo saingy manaitra anao rehefa avy eo hoe ampy izay, tsy tokony ho tezitra intsony aho, ampy izay, tokony mamela matériel kely, matériel kely vola e, matériel kely akanjo e, matériel kely moto e. Ny olona anie no tena zava-dehibe, fifandraisana no tena zava-dehibe. Misy izay déclic izay, izay tsy asan'olombelona fa asan'ny Fanahy Masina ary tonga dia miara-mieritreritra ny rehetra. Dia rehefa mandalo izay, satria ataon'Andriamanitra misy izay amin'ny fiainana, dia aza manamafy fotsiny. Aza manamafy fo fa ataovy zava-dehibe ny fifaliana. Hoy ianao hoe ny voalohany an, ny ankohonana izay ampiomboniny ny soratra masina io, rehefa mamaky ny soratra masina io izy ka taomin'ny soratra masina hiombona, Dia tao amin'ny soratra masina izany izy efa hanaiky ny fetran'ny anankiray. Ilay mahatonga an'ilay tsy fifamelana mantsy ary dia tsy fahafantarana ny ny limite na ny fetran'ilay na ilay anankiray. Tsy zakanao hoe ny ahy ity tsy any ny zakako, ohatr'izao ihany. Fa rehefa miaka-peo manao ohatr'izay ianao dia mandrava be ny fo dia tsy zakako izay. Dia io ilay tenenin'i Paoly manao hoe, Aoka ny matanjaka hitondra ny fahalehiben'ny malemy, dia andefero izay malemy ao. Ekeo ny fetrany hoe rehefa mba tsy zakany Dia mitadiava vahaolana fa aza terena izy hanaiky ilay zavatra tsy zakany. Ary ianao na dia tsy mahazaka ary aza dia mba miezaha koa mba hisy mba handefitra fa raha tsisy an'izay tsy azo iainana ny tokantrano. Faharoa dia izao, mamaky an'ity Levitika isika. Ny ankohonana izay ampibonin'ny Fanahy Masina dia ankohonana koa mifanampy. Mifanampy. Ao anatin'io tokantrano io izany an, misy fifanampiana eo amin'ny ray aman-dreny sy zanaka, izany vady sy ny mpivady dia misy fifanampiana. Tsy misy izany ao natao hihinana fotsiny. Ary na nihinana aza mbola antsoina. Masaka ny vary fa nidiran'izay e! Any izy aleo andrasana. Efa masaka ange le vary e! Nareo ange ny andrasana e! Ho avy any izy aleo. Ty ange gratin ka mora mangatsiaka be e! Any izy e! Efa hihinana izy mbola andrasana ihany. Dia rehefa ohatran'ireny, tamin'izay mbola kely izay no maro mihinana. Ianao mitaraikiraiky amin'ny maro ny olona, tsy fito, tsy valo. Taraikiraiky ianao dia efa ho an'ny olona. Ny zava-dehibe dia ny hoe ao anatin'io tokantrano misy antsika io an, dia izao, miezaha mifanampy. Tsy misy izany ao raha hoe. Satria dada sy neny no mpamelona, izy no mikarakara dia tsisy ataonay n'inon'inona mihitsy. Misy ny sasany efa 30 taona mbola tsy manana projet ihany fa mbola miankina amin'ny retraitin'ny bebe. Bebe any amin'io no mandray retraite any amin'ny Cnaps dia mbola iny ny andrasana. Ary very no tena kamanina fa tsy zany. Ary rangahy io mintsy ny ray aman-dreny. Ah non ka nahoana aiza le lova ohatran'le zanak'adala. Maninona tsy sao dia efa miezaka dia miady. Marina ny tenin'i Baiboly manao hoe ny ray aman-dreny no atao eritreritra-njara. Fa miezaka miala ianao e. Miezaka ianao miala amin'izao taona anao. Aza mieritreritra aza zatra tolorana. Aza zatra tolorana fa zao anao dia eritreritra hoe ah ka za zay ke zanaka mpanan-karena, zay manana trano dimy, zay manana trano 10, zay manana fiarakodia an'izao. Any dada sy neny eo tonga anao. Izy anie miary tory e. Izy miasa, izy miary tory, izy mba, izy mba nandalo izy dia nandalo takôsy izy dia tsy nividy fa nanangona, nandalo an'ilay neny mampilahatra be sy fitiavana etsy am-pitan-kofona eny izy, tsy mividy na tonga dia nody. Ahoana moa no hanerenao azy hoe tsy maintsy izao no anaovana zava-dehibe ilay hoe lova. Fa ho anareo tanora, miezaha manana toa fieritreretana ny fiainanao. Manana fieritreretana an'izany. Raha raha ohatra ka hoe olona 30 taona, 35 taona, io moa izany marina fa hoe fiainana sarotra. Oui. Marina fa ny fiainana sarotra. Fa nandray malahelo dada daholo sa manambadia. Ao le salon ao zany atao efitrano lahy dia ny lavarangana mihitsy atao douche dia ny lakozia any ambany dia zay vady any ambony. Dia nareo zany eny dia teraka indray le zafikely. Ahoana zany dia ity salon ity asiana efitrano indray dia indray a, indray a. Dia atao eny an-tokotany ny WC. Zay izay. Ka rehefa tsy miezaka ange dia zany. Rehefa tsy manana vision amin'ny fiainana dia zany. Rehefa ary io anankiray izay izay olana amintsika hoe amin'ny ankizy ankehitriny an. Marina ny tenin'ilay mpandinika anankiray manao hoe ny zanaky ny olona mpanan-karena hoy izy tsy manana olana. Zanaky ny multimilliardaire eran-tany. Dia manana tsy manana olana izy satria efa zatra business, efa zatra mieritreritra hoe inona business ny dada, automobile ny anay zany zatra pièce détachée a, manao pièce détachée, inona business ny neny, mpanao volo ny ahy zany neny, za ndray zany a hieritreritra za no hanao fournisseur na produit de beauté, satria izy manana moyen dia afaka manana capital dia afaka mampitombo. Ny zanak'olona manana indray. Miezaka be izy satria izy mandry dia miaritra be izy dia tena marina. Hitany tsara hoe tsisy ivoahana afa-tsy ity fianarana ity, tsisy ivoahana afa-tsy hoe tsy maintsy hendry aho, tsy mandany ny fotoanako aho, tsy maintsy mitazona aho. Dia zaran'ny olona mahantra na miezaka izy dia mahatafavoaka. Statistika mitombina izany. Fa ny zanaky ny antonontonony. Io tsy mahatsiaro tena. Jereo fa mi-disparaître la bouche moyenne. Eo mizara ny tontolony satria toa mieritreritra hoe zay nge toa ohatrany hoe mahantra nefa mba mipetraka amin'izany ihany, mamono rano mafana ihany, mandeha tomobile ihany, dia tsy dia taitra loatra, tsy miezaka. Toa ohatran'ny toa ohatran'ny manana nefa nefa tsy manana. Atao tsy manana nefa manana. Dia izay ny ankabeazany. Fa manomboka izao manomboka dia izao. Ao an-tranon'ny dada sy neny ianao izao. Dia izao mandraisa andraikitra. Ary rehefa avy eo mantsy manome tsiny manao hoe ka le fiainana le sarotra e. Ka dadanay ohatran'ny tsy nampianatra tsara. Dadanay ve tsy nahalala CP akory e. Ka mamanay ary ohatran'izao ny fiainana. Ka zao. Non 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 non. Tsisy azonao omena tsiny amin'izany mihitsy eo. Dia ka zay ange dadanay mamy foana, mamanay tsy izao, zay nitondra tamin'ny fianakaviana ohatr'izao. Non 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 non. Fa inona i Jesoa? An'i Jesoa ny tany sy izay rehetra eo aminy. Manan-karena i Jesoa. Fa izao, ianao no tsy nandray andraikitra. Ianao no tsy nandray andraikitra ny fiainanao, fa napetrakao teny amin'ny bet 260 ny fiainanao. Iny nametrahanao ny fiainanao, vao maraina dia mikiky an'iny ianao hanantena hahazo 20 millions. Inona nankinanao ny fiainanao ilay soavaly mihazakazaka iny? Inona nankinanao ny fiainanao soavaly mihazakazaka inona nankinanao ny fiainanao? Na koa ianao nankinina tamin'ilay akoholahy ilay nampiavaka azy teo ilay akohomanga kely iny, dia iny amin'iny akoho iny napetrakao ny fiainanao. Désolé ankizy ary akoho. Akoho ve nametrahanao ny fiainanao? Na nankininao tamin'ny dôly, izany hoe ianao izany dia dôly, dia namidy, nankininao tamin'ilay karatra iny no avinao manontolo. Ahoana no nankinanao ny fiainanao amin'ny karatra? Mba ahoana? Mba ho inona? No anatin'ny toerana ny baoritra kely akaiky izay tokony hoe tena hoe tonta, zanzana, capot, dedans. Iny tena nankiranao ny fiainanao. Iny zavatra karokaroka iny dia aza gaga. Dia aza gaga. Isan'andro dia raha lasa indray ianao dia ny andanianao fotoana dia lasa izany tontolon'andro. Ho lozanao mandeha mankaty ho lozanao isan-karazany. Izy moa dia miloka mihitsy dia miloka amin'io koa dia vola 100, 1000, 1 tapitrisa, 3 tapitrisa apetraka amin'ny akoho eo. Ahoana ny volako mampitondra akoho? Pas possible. Mety ve zany nareo? Soyons logique. Nga raha tsy hoe vola nga azonao fotsiny tamin'ny tsy fantatro fa raha vola mba nanahirana ihany. Mba nanahirana ihany, sahiranana ihany dia ampitondrainao an'ilay akoho hoe 35 tapitrisa ilay akoho an, ampitondraiko anao dia mba doubler-nao ity izany an, rehefa miady eo ianao. Doubler-nao io an, ahoana no ampitondrainao? Angamba miteny hoe any tsy mbola nanao marina aloha pasitera ka dia. Tsy mbola nanao marina ianao ve? Tsy amiko izany, tsy biblika, tsy ara-tsoratra masina mihitsy izany. Fa ny ara-tsoratra masina dia izao, Izaho sy ny fahasoavan'Andriamanitra no mitondra ny fiainako. Dia raiso an-tanana ny avinao. Raha ohatra ka manao échec ianao, dia esory ao an-tsainao mihitsy ilay mihetsy hoe, Izaho tsy nampianarina, izaho tsy nanaovana écolage, izaho tsy. Tsia! Ny sasany, ny 60%. Any aminao indray ny vidinao. Raha be indrindra, 35% no tsy miankina aminao. Fa ny 65% ianao ihany. Za tsy miteny an'Andriamanitra, zay zavatra hafa. Ny 65% ianao. Ka raha tafavoaka ny 65% anao, dia tafavoaka ianao zay. 35% tsy raha-petserana zany. Fa matoa midaboka ianao dia le 65% mihitsy ka zaka tolorana, difidify satria ao any an-tokantrano dia efa zatra any za, fandriana ary tsy voalamina, nify ary tsy voaborosy, voakitrano mbola baikoina manao valala. Efa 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 12 taona, 13 taona. Manao valala, hosoron'ny bakiraro. Bakiraro koa ve dia tsy ho sasanao amiko? Bakiraro io ve dia lasanao manome tsy haiko aza. Miala amin'ny douche ianao dia manala bakiraro dia manala ny atin'akanjonao, même pas 2 minutes dia voasasanao ny atin'akanjonao. Dia madio tsara ny tany. Où est le problème? Fa maninona ny andrasana an'i Dada sy Neny? Zo ve tomanao ve dia lasa manao an'i Dada sy Neny? Fanginanao ve na atorianao alina dia tena hoe mbola atoriana lahalay anao angamba tsy manina. Dia avelanao eo ihany. Any no manomboka kely izy. Ny mon frère anao mahafinaritra be an! Momba ny fitezana. Misy rangahy anankiray antsoina hoe Jean Jacques Rousseau. Jean Jacques Rousseau an, tamin'ny dix-huitième siècle izany, izay nanoratra boky antsoina hoe Emile. Boky ela be izy io an, reto taona dimy angambany. Izay nampianarina momba ny nampianarina momba ny philosophie de l'éducation. Izay rehetra nanao école normale tokony namaky ny raha ny tokony ho izy raha nampianatra tsara ireo mpianatra anareo dia tokony namaky ny philosophie de Rousseau momba ny éducation. Fa nampalahelo izany ity rangahy ity na dia nanao tena momba ny éducation ara. Dia tsy nahavita nitaiza zanaka napetraka tamin'ny foyer d'accueil tsy ohatr'izany ny zanany. Fa izay nahafinaritra ahy namaky an'io boky io dia ny teniny manao hoe, raha fintinina dia manao hoe, atoroy ahy ny fianakaviana nipoiranao dia ambarako anao ny toetranao. Ohatrohatr'izay zany raha ohatra ka vakiana ilay izy hoe atoroy ihany ny environnement nibeazanao dia ambarako anao ny toetranao. Izany hoe ny environnement izay ibeazan'ilay zaza zany na ibeazanao no mamaritra ny identité anao. Ary ny Ntaolo dia nahalala tsara izany. Izay no mahatonga ny Ntaolo miteny hoe ny tarana-boanjo voalohany. Izay no mahatonga ny Ntaolo rehefa maka vady dia tanisainy ilay foto-boanena. Alohan'ilay tarana-boanjo, alohan'ilay taranak'ilay voanjo, tanisainy aloha ilay foto-boanena. Tsy hoe ratsy saina izy izany. Fahafantarana amin'ny alalan'ny environnement nibeazanao ny toetranao. Ka raha ohatra ka te hamantatra an'ilay ilay olona ny olona anankiray ianao dia fantaro izany ny environnement nibeazany. Taiza izy no niampona? Rehefa tany amin'ny secte izy no niampona? Dia manam-poza fa olona mitsinjatsintaka be foana izany no tranonao an! Tonga dia efa lasa eo, maninona moa ilay, maninona moa ilay goto? Inona moa ilay, ilay vao goto moa fa maninona? Tsy tadidiko intsony e! Dia efa manam-poza. Hoe an, nanambady sekta hono, sanatria. Tena manitra. Fa raha vao misy sekta anankiray tafiditra ao, ampiadidy ao ny iray tampoha. Sanatria izany na ino tonga manary ary anao ankety e, dia raha vao misy témoin de Jéhovah anankiray tafiditra ao anatin'ny famille, Hoe misy teny efatra mianadahy ohatra ny nankany mba témoin de Jéhovah veloma tonga dia tsisy intsony ny mpianakaviana. Ny antony dia izao, tsy hitovy daholo amin'izay ny fomba fijery. Ary raha vao miresaka fivavahana dia inona efa lany? Ady. Raha vao miresaka fivavahana fotsiny tonga dia ady. Atao ahoana nefa ny tsy resaka fivavahana? Mety ve hoe fianakaviana tsy miresaka fivavahana? Inona izany no resahana? Rehefa mivory izany tsika mianakavy dia alao ny fivavahana tsy resahana. Inona koa? Alao koa ny politika sy ny firenena tsy resahana. Dia inona intsony izany no resahan'ny fianakaviana? Nefa ny rôle-n'ny famille dia mampita inona? Education. Fivavahana. Ka rehefa tsy ireo no resahana, inona intsony ity? Inona izany no resahana? Raha vao miresaka sujet hafa dia tsy maintsy miverina amin'ireo foana. Ny antony satria ireo base. Dia tsy maintsy miverina amin'ireo foana. Nefa raha vao misy secte anankiray tafiditra eo, hum, tonga dia efa ah! Daniela, Samy kristiana aloha mbola nenareo mivavaka amin'ny Masin'i Maria, nenareo mivavaka amin'ny hafa. Zay dia efa lasa mampiady. Inona no idiran'i Masin'i Maria any? Nareo efa tsy mahay miresaka. Nareo tsy voataiza hiresaka sy hifanakalo hevitra. Na dia atsy ny fahazaza aza dia manjary lasa ilay fivavahana no lazainareo mpampiady azy. Nareo no efa miady. Efa tsy mahay miresaka hatry ny fahazaza dia ohatran'ny hoe ilay fivavahana mampiady. Nareo no efa tsy mahay miresaka amin'ilay amin'ny lafiny politika dia ohatran'ny hoe ilay politika mampiady isika mihitsy no efa tsy niteteanay miresaka. Tsy ny izay tsy hanana fanetren-tena, tsy afaka hiaina dia lasa tsy mahay miresaka. Izay mahatsara ilay tenin'i Rousseau tao manao hoe. Izao hozy izy an, zava-dehibe raha tianao hozy an, ho antsika ray aman-dreny, ho antsika fianakaviana dia izao an, ala, ampanalaviro ny zaza ny zavatra tsy, ny vice isan-karazany, zavatra ataontsika hoe ny tsy mety, ny toe, aza atao imason'ankizy ireny. Dix-huitième siècle koa izy io. Angamba ry zareo manao hoe mince eo amin'ny ankizy daholo e. Fa hoy i Rousseau manao hoe ah, manin misy zavatra tsy mbola tokony ho hitan'ny zaza. Na nareo mivady miady aza, tsy tokony ho hitan'ny zaza. Azo atao ve ny tsy miady? Hitan'ny, tsy miady hitan'ny zaza, azo atao izany. Tena azo atao mihitsy. Za manao indray mandeha mieritreritra mandeha fa manampy manampy mpivady zay aho. Any Allemagne izy dia dia miresaka koa izy mivady dia miresaka téléphone izy ka hoy ilay vavy kely mantsy an'ilay ilay zanako lahy. Hono hoy dada, miresaka izy izy tena, teny ilay zanako lahy zany. Miresaka izy izy tena dia izao no teneniny tena, ao resahana imasomaso eto mihitsy. Teniny, izay zanako lahy zany, teniny mbo niteny aminy fa mbola tsy nahita anareo niady mihitsy. Hatrizay niainany hono, marina ve ry dada hoe tsy niady mihitsy nareo? Fa ozy ve le za mbola tsy nahita ny dadanay sy mamanay niady zany ilay mariazy. 18 taona mahery izy niala tao an-tokantranonay nandeha tany andafy dia mbola tsy nahita azy niady. Marina ve izany? Fa za tsy mino an'izany. Dia niaraka niteny izy mivady nanao hoe marina izany. Marina tsy nahita anay niady izy fa niady zay. Izany hoe izao fotsiny, rehefa miady izay dia. Mifanaraka fa tsy imason'ny ankizy mihitsy dia vita izany. Possible izany. Fifehezan-tena. Izany hoe miaraka izay dia mandeha eny dia indray misy zavatra mafy mamonjy dia mifampijery fotsiny dia efa miteny aminà hoe resaka eto malalaka dia mitohy ihany mitohy ihany dia miresaka rehefa avy eo fa tsy miady izay na imason'olona dia izay pasitera. Fa tsy tsy miaky fiadiana mihitsy zay e! Fa zao tsy hitanao ny mason'olona. Dia ohatr'izay koa tsy miady imason-janakao ianao. Dia tsy faty e! Zay vao hoe te ohatran'ny tsy mbola nahita an'zareo miady zay an! Fa miady tena mandrisy fotoana raisina ny tomobile dia atao hoe miresaka dia miresaka dia miresaka tena miresaka zao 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 dia miresaka zay dia vita ny resaka dia mody indray dia misakafo ka alain indray ve ny Fa indraindray an, ary izay no tokony mahamarina ny tenin'ny Rousseau manao hoe ny taranaky ny mpamono vady mpamono vady ihany. Satria rehefa hitan'le zanany lahy fa mpikasi-tanana le ray dia mandrakariva tsy héréditaire le izy fa le environnement misy azy nanimba azy. Rehefa tsy manaja vehivavy le famille dia lasa toetra satria ohatran'ny hoe mety le mikasy tany, neny ny vonoin'ny dadany tao foana dia ohatran'ny hoe mandeha ho azy amin'ilay zanaka lahy koa mamono ny vadiny rehefa teo hoe aza manaiky vonoina izany akia fa mianika adala koa. Hoy tsika manao hoe fianakaviana mifanampy. Ny dikan'izany, ao anatin'ny tokantrano misy anareo io, samy manana ambany andraikitra misy azy. Fa tsy hoe dia za ialahy za tsy hanasa vilia mihitsy. Misy lehilahy tsy manasa vilia mihitsy. Tsy hanasa vilia ahoana koa ianao, mihinan-kanina ianao tsy hanasa vilia koa. Inona ny olana manasa vilia, na hoe za vehivavy dia tsy. Tsy ny zany neny no ramatoa dada fa tsy hoe sokafany kapoty izy mamela ny tôbily io a! Alefa any eo copine eo dia mamela alefa any velona! Inona ny problème? Tsy misy hoe lehilahy sy vehivavy zany fa mifanampy e! Fiainana ange zao combat be dia mifanampy dia mifanoa. Dia miazona ny tsiambaratelom-pianakaviana fa ity resa-pianakaviana ity aza anao amin'ny Facebook io. Fa mba manàna vie de famille, mba manàna sa tehirizo ny tsiambaratelo. Indraindray misy vehivavy dia maty kosa any am-piasana ilay vady. Akanjo sisa ka tafihin-damba sisa ny an'ilay lehilahy fa dia efa maty kosa an'ilay vehivavy any am-piasana ny na any amin'ny Dorcas any ny vadiny. Mandeha fotsiny ilay lehilahy amin'io fa ny olona efa manolomolotra fotsiny hoe zay anie zao. Nefa fosaina ilay vadinao nefa ianao mbola mody eo ihany. Inona tsy mezan'ny olona? Dia misy lehilahy dia maty kosa ilay vehivavy. Zao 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 zao. Aza ramanao, aza mahatoky olona izany jereo ny mpaminany. Efa mety hoe miaraka amin'ny namana be izay tsy mpinamana ireo mbola mety ny atao. Mbola mpinamana tsara. Fa tsisy namana ohatran'ny famille anao ihany. Zay ihany. Ny zaza zany ray aman-dreny efa tsy zakany angambany iny dia mafy kosa le zanaka, le zanako aza hoe tsy mahay niniana mihitsy le zanako iny, deux zao nanomboka, tsy haiko zao ny ataon'le zanako, maty kosa any amle namany any le zanako. Avy eo le zanaka. Nandray ampitoviana ny ana zanak'i ranona ohatran'izao, zanak'i ranona ohatr'izao, nareo ty mbola ohatr'izao foana. Mifanampy fahazavana lasa ohatr'izany, mifanohitra fahazavana lasa ohatr'izany. Rehefa tsy mafy be ny zakao ao, akombony ny vava, miresaka dia mifanakalo hevitra dia mijanona eto an-tany ny fampanantena. Fa tsy ilay nakazo zao tantaraina aty à gauche à droite rehetra ity. Raha be indrindra tokony tantaraina, raha be indrindra angambany an, dia ny ray aman-dreny an, dia mopera na pasitera. Ireny izany no mila, ireny tsy mila assermenté. Ireny atao hoe rehefa tena tsy azo ambarana dia mba mankany amin'ireny maka fampaherezana. Fa tsy ity olona rehetra ity no resahanao hoe ka zao le fiainana izay nge samy vola tary, zay zao ananan'ny banky vola, ny vola nge tsy hitako izay nanaovany azy, ny sary-boky zay, avy eo le vola tsy hita nge izay nanaovana azy, iny nge ananan'ny eo iny zany e, efa iny firy moa zany, aiza moa le mpisera dia efa 11 fa dia efa eo. Avy eo le vadinao miova fo a, satria tonga déconne, le zavatra notantarainao tsy afaka ao amin'ny sain'ilay olona, le vadinao amin'io fotoana io efa tsy zany intsony, le vadinao efa tsy miodina intsony, fa ny ao an-tsain'ny olona mbola inona foana? Miodina iny. Dia gaga ianao rehefa avy eo olona anankiray no teneninao, tsisy tsy nahalala azy, ny échec iray manontolo nahalala azy. Mba mifanampy, mba mifanampy ankohonana manaraka ny tenin'Andriamanitra mifanampy. Jesoa tsy amin'ny tsy amin'ny filazantsarantsika io fa amin'ny filazantsara apokrifa, Jesoa dia nahay nandrafitra. Satria ny dadany mpandrafitra, ilay nitaiza azy moa izany mpandrafitra, dia nahay nandrafitra Jesoa, dia eo amin'izay koa ianao, na ny fanahy ao an-tokantranonao, raiso ny andraikitra, raiso an-tanana ny hoavinao, aza lany andro mimenomenona sy mitsiriritra an'ireny hafa, rano manam-bola reny, be tomobile reny izao. Mandeha amin'ny étape ny zavatra rehetra. Mandeha amin'ny ambaratonga fa azonao ihany izany. Omeny Jesoa anao ihany izany. Rehefa hendry ianao, miasa ianao, matoky ianao. Tonga foana. Ny mpivady an, rehefa mifanara-tsaina izy, dia tafita foana. Mety mandeha tsikelikely, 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 miadana dia miadana dia miadana, fa tafita foana izy. Mety tsotsotra izy amin'ny voalohany, tena tsotsotra, fa zao rehefa mifanara-tsaina iny izy mivady, ohatr'izay koa ny famille, mety tena tsotsotra eny izy an. Dia tena miaina fiainana milamina eny izy alahady ny andro miambina izy mianakavy tsy tsy hitanao fa fa zao rehefa tsotra foana izy fankatia eny izy tafavoaka tsy za no miteny an'izany fa ny baiboly satria ny fiainana miankina amin'Andriamanitra fiainana miankina amin'i Jesoa dia mamiratra foana. Noho izany, zava-dehibe izao, aiza ny Malagasy? Aza mifanjanja, mifamela, mifanampy, mifandriana, atao angaredona ny raharaha. Vita sakafo tonga dia miara mamorona ny didy, ihany maminany, ihany mamananina, ihany mamananina. 15 minutes tonga dia nickel ny lakozia. Ka tsy tsy mila mihinana mpanampy zany fa anao raha tiako hatramin'ny ba 5 minutes mifoha maraina amin'ny 6 mifoha 30 minutes raha namantsika 30 minutes isan'andro velona hianina miborosy tany hianina manano hianina manano hianina mampidina vilia avy misakafo 30 minutes vita ny rehetra fa raha olona anankiray ny eo Adiny iray izy io ihany. Fa rehefa samy mamita ny anjarany, ianao manao chambre, ny ahy lakozia, ianao garage, za mamafa tômôbila, ihany ihany, lasa 15 minutes, samy mamita ny azy, tonga dia partage lavitra ohatr'izany, dia vita io e! Raisinao an-tanana. Zavatra ary izany no nivoahan'ny olona dix-neuvième siècle. Fa tsika moa amin'izao andro iainantsika izao zatra tolorana, zatra fiainana mandeha ho azy, amboary. Izay ny faharoa. Midika hoe mifanampy. Fa ny fahatelo, tokantrano ampitomboin'ny tokantrano ampitomboin'ny soratra masina. Dia izao, tokantrano manana fotoana ho fiarahana mivavaka. Misy fotoana izany an, izay tena atokanareo mianakavy hiarahana mivavaka. Manàna fotoana. Mety tsy mahavita an'io isak'alina, isak'hariva. Misy mahavita isak'hariva, tant mieux. Fa misy tsy mahavita isak'hariva. Ankoatra an'io tonga dia misakafo an, vita ny sakafo an, dia tonga dia miaraka eo daholo dia faranana miaraka mivavaka alohan'ny hatory tonga dia veloma latabatra, za avy eo mamonjy ny chambre, azo atao izany. Fa manàna fotoana. Manana fotoana iarahana mivavaka. Na ataovy ohatra hoe isaky ny alahady fahatelo an, amin'ny 4 ka hatramin'ny 5 dia manaova discipline, hoe tsika rehefa alahady fahatelo an, dia après midi an dia manokana adiny iray iarahana mivavaka. Iarahana mivavaka fotsiny. Dia mamaky soratra masina. Samy milaza ny heviny ny soratra masina vakiana dia miara-mivavaka. Nandray mandeha isaky ny ataovy isan-kerinandro. Vitanao isan-kariva moa ilay izy vao mainka tsara. Fa manàna fotoana fiarahana mivavaka. Satria ny olona rehefa miara-mivavaka dia iray fo. Izay no dikan'ny hoe fiaraha-mivavaka. Iray fo, iray saina. Izay no mahatonga ny tso-dranon'i Paoly manao hoe ho saina iray, ho vava iray. Noho izany, io soratra masina io dia mitaona anareo, mitaona antsika hanana fotoana mba hiarahana mivavaka. Dia rehefa anatin'io fotoam-bavaka io dia afaka miresaka e, hoe inona ny zavatra entinareo am-bavaka. Mijoro vavolombelona kely aho fa za zany mitombina dia nanana nanana lalana sy. Sarotiny be. Dia hay fehezanteny ve zao? Aleo faranana. Dia dia rehefa isak'anio zay isaky fifohazana io dia dia za manana mémoire be a. Za zao mahatadidy anareo hoe iza tamin'ny za tato Sofia nandritra ny 3 taona dia tadidiko kely hira kasokasory kely mipetraka itsy petraka haiko a. Hitako ilay hira za tao la Hitanareo ve za teo? 3 ans teo tsy fitiavana, tsy fitiavana. Dia dia manana mémoire be aho. Nahatonga nanana mémoire be aho dia satria dadanay rehefa tonga zany le fotoam-bavaka isaky ny hariva dia manadina izy. Inona zavatra ahoana ny journée-nareo androany? Dia manao izany an, tantara. Dia tany am-pianarana dia hoe hay dia nahita an'i tonton aho, dia nanafatra izy hoe mampanahy hono. Hay dia hay ilay prof-nay nanafatra hoe manao sortie hono misy reconnexion hono amin'izao dia izao. Hay dia hay tonga teo koa i Anne dia izany hoe ao anatin'ilay takariva iny, ilay culte dia misy fametrahana ampamoaka mitadidy ianao izany ny. Journée anao le tonga sabotsy vita sabotsy lava be ty miandry miasa sy fampaherezana alohan'le oh zao ok oh le vahoaka zay manatrika eto a avy eo mandeha le tantara dia alohan'iny eo vahoaka iny dia mbola manao asa sy fampaherezana ray aman-dreninay dia traha-tanana zay mivoaka raha vao matory dia miala ny voninkazo mampatory rehefa miresaka tena te hatory Hoavy ny fahatarana, hoavy ny voninkazo mampatory, miala ny vola te hatory efa mihira ihany fofoazana miala fofoazana kenjana be miala miala mihira be anao farany lasa le mampatory. Fa alohan'izay dia mametraka fanontaniana, nanao ahoana ny semaine nareo? Dia tantaraina indray ilay herinandro an! Alatsinainy, alahady, talata, nisy zavatra nampilamina dia nitadidy nitadidy dia ohatr'izany foana ilay fiainana. Tonga ny alahady fandraisana, alahady fandraisana izany tao aminay an, izay maromaro ny karazanay an, dia iny tsara ny loka. Fandraisana dia centre iny ihany ny centre alahady tsisy, alahady tsotra tsisy. Dia ny chantier dia ametrahana fanontaniana, manao ahoana ny volana lasa? Dia maninona ilay mémoire? Miasa be ilay mémoire. Dia izay no mahatonga anay tonga hitako hoe tompony aho dia lasa nanana mémoire be. Mianatra sady tsy misy fotoana tsy manana kahie. Tsy manana tanjaka manana tanjaka hoe pasitera hoe mba manana kahie koa. Tsy nanana kahie izany koa aho hoe miandry fotsiny ny ankizy am-pianarana. Tonga foana dia efa nanao examen ianao? Lasa mihinana kahie. Vonovono azy kely izy ity. Dia pasitera vavy kosa manontany, pasitera inona no pasitera manao sary kely? Tsara soratra be izy iny. Pasitera Maty, tsara soratra be. Indramiko tonga eny, inona? Examen atao jeu pratique hono, takeo ny kahie hono. Dia mamaky boky kely. Tsy mahay be fa nanana zay efa ampy dia tsy efa tsy ohatr'izany intsony. Fa tamin'izaho tanora tena nanana mémoire be mihitsy aho. Tena tsy nanana olana mihitsy aho tamin'ny mémoire. Fitadidiana zavatra izany tsy manana olana mihitsy satria ilay éducation dia ny tombon'ilay nandritra ilay vavaka isaky ny hariva izany dia nanjary fianarana. Dia ohatr'izay ianareo, rehefa tonga ilay hariva manana fiaraha-mivavaka dia eo mba manao décharge. Inona no nampalahelo anareo kay tamin'iny herinandro iny? Inona ny zavatra nanaitra anareo androany ity? Inona ny zavatra dia mba mi-discuter. Mety ho reraka hoe ohatran'ny ohatran'ny tsy nilamina tato. Hitanareo tao anaty Facebook teo iny? Zao zahay ve dia mba manome repère. Ao anatin'ilay inona io? Ilay culte, misy partage. Na mpivady miaraka amin'ny ankizy io. Zany volena. Raha mbola, raha ohatra ka hoe mbola tsy na, raha ohatra zao vao mamboly an'izany dia miezaka kely aloha fa mety ho valiako mihitsy avy eo amin'ny voalohany tsy mety atao izay. Fa ianaro fa mety. Manàna fotoana fiarahana mivady. Farany satria niteny taminareo hoe efatra ny izy. Izao manao hoe ny ankohonana kristiana voalohany indrindra dia olona mahay mifamely. Raha tsy izay potika, tsisy mamy ny fiainana. Dia ny ankohonana kristiana izay ankohon'ny tenin'Andriamanitra dia mifanampy. Mifanohitra fa tsy mifanesy, tsy mifamingana, tsy mifavoza fa mifanohitra, mifanampy, miara-misiky hoditra, mandray anjara amin'ny hoaviny, tsy mandanindany foana, mitsitsy, mampirina, mandamina, mazava, mizara rehefa avy eo, tonga ny fotoana dia mizara, tia ny olona, tia ohatr'izao. Fahatelo, ny ankohonana kristiana dia manana fotoana fiarahana mivavaka. Fa ny farany dia izao, ny ankohonana kristiana izay miteny Andriamanitra dia olona manao adidy. Fianakaviana manao adidy. Fa tsy hoe sady tsy hita mamangy, tsy hita mivory any amin'ny fokontany, tsy hita mivory any an-tsekoly, tsy hita any am-piangonana, tsy hita any anaty sampana. Ambarao aminy nareo fianakavianareo dia ambarako anareo ny toetranareo. Fa mba mba manadidy e! Mba manadidy. Ankohonana kristiana, ampio koa ny tenin'Andriamanitra mahatsiaro hoe tompon'andraikitra. Aza dorana fa amintsika ny fianakaviana. Dia mitaiza antsika ho responsable, ho tompon'andraikitra. Dia izao, adidin'ny raim-pianakaviana ny mitondra an-janany mamangy, dia mandana ireo zanaka lahy, dia mandana ireo zanaka vavy, dia mandana miaraka an'i dada sy neny mamangy, asio fotoana mamangy an'i dadabe, mamangy an'i bebe. Fa misy ny sasany. Cousine anao ihany tsy fantany. Cousine mamany tsy fantany. Dia maka ka le ray aman-dreny izao dia ianao ianao ve olona 18 taona dia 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 mbola dia mahafantatra hoe cousine mamanao dia tsy matelo ka za za zanak'i anle dia mandalo mankany. Tonga mamaky fa mamaky aho dia toa fa ka zao zao ka i neny izy tsy afaka izy mpiasa izy mpiasa fivondronana miasa foana zao. Za tonga aty amin'ny nenitoa fa mandalo eto amin'ny nenitoako dia manana izany sens izany, izany fanamafiniavana izany hoe tiavana. Aza miandry mbola eo dada sy neny ary mandeha izy, tsy maninona. Fa rehefa tsy mandeha izy anontanio azy, misy amintsika manana ny 67 ry dada ee, iza ny anany ity, zao zao zao, hay, lasa mba handalo any dia mandalo mandalo any manao dala manao firy dala. Zay hamainga ny nenitoa, nao nenitoa zay zanak'i i Alfred sy Joséphine. Eo raha nandalo zay vao nandalo zay fa hoe ah havanay hono nareo. Inona inona raha ny ankizy e. Dia io dia miresaka. Kay fa vaza miandry. Mety ny ireo ka misoraka mety miady reny mamanao sy ny cousine-ny, inona ny idiranao amin'izany? Avelao ny adiny lehibe any, adiny lehibe. Dia nareo koa moa izany rehefa miady nareo ray tampo nareo fianakaviana, aza afindra any amin'ny ankizy adinareo any. Avelao ny ankizy hihavana. Alao ny ankizy hanao adidy. Any no mandeha samy ireo cousin cousine dia mandany raha misy fotoana hoe cousine anay manja be iny, mandany manao kanto cousine anay iny, hoe cousin anay iny ratsy be iny. Firy akory no nahita vady tamin'ny alalan'ny cousin sy cousine? Naman'ilay cousine dia lasa vadin'ilay anankiray tao. Tiana tiana tenenina, mba manao adidy. Ny Jesosy mamonjy a! Re Jesosy mamonjy ihany fa zareo zany tena tsy mba noezaina hoe JT e, mahagaga azy e! Dia ny ahy zany dia tena hoe izy io le communauté dia izy. Dia tena ny vehivavy zay manao ohatr'izany. Ny advantista moa dia efa izy mianakavy io manao loka tsy mifetra. Satria mijaly be izy le miasa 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 sabotsy. Le sabotsy iny olona dia raha mbola azo atao dia mijanona ao izy ka mba normal ny azy ka. Fa isika, za tsy miteny hoe ratsy zany na tsara, fa isika re na dia ny havantsika aza tsy vangintsika. Dia mba manaova didy. Raha vao olona ianao ka mahita tokantrano mahita olona ka tsy miambina mihitsy ireny olona ireny an, tsy aza tena mba mahita hoe tsisy association mihitsy hono misy azy, tsy mba tia manao asa soa, tena mba mahita fa ataovy zava-dehibe ny fanaovana adidy amin'ny fiangonana. Inona no tianao? Vangiana sa mamangy? Raha ohatra ka misy manjo, tsy alao? Tsy alao mamangy. Iza no tianao manao cotisation sa anaovanao cotisation? Tsy alao manao cotisation. Fa rehefa ianao no anaovanao cotisation, voa anao izay. Noho izany aza menomenona mihitsy fa aleo, aleo manao izay, izay anao. Aleo mandeha mandeha, aleo mandeha mamangy zay vangina. Marina fa ze ze vangina mahafinaritra mahita an'izao le mamangy hono. Le mandeha le manao cotisation no mety. Noho izany aza mba mimenomenona le manao tonga le le valopy avy any iny valopin'ny STK zandriny. Tonga indray ty valopy ty. Fa matoa tonga ao aminao aleo manao. Tsy izay nanaovana io. Rehefa ianao nanaovana, tapaka be ianao izay. Fa aleo manao. Noho izany aza menomenona mihitsy ianao miady. Ataovy am-pitiavana. Dia mandeha teny amin'ny fokontaninay vola. Tamin'izany aho vao tonga teny Ambohitantely dia namonjy fokontany aho tamin'izay any taona 2001 izany. Dia. Tonga tao amin'ny fokontany 2002 dia nafeniny fokontany zone de poste zao natao za tsy manatony complet manao palitao cravate dia hamonjy fivoriam-pokontany fa rehefa tonga tao amin'ny fivoriam-pokontany aho olona manao sary be dia be ireny no hitako tao dia tonga hatrany e. Zany hoe le mpanampy le dôly zany no mandeha mamonjy mandeha mamonjy fivoriam-pokontany de hanomboka le calme fotsiny de fa ny ankasiana zay le raha fa fa le olona ataontsika hoe de olona tsotra be reny. Za ihany zany ohatra olona adaladala teo no repose déplacé be mihitsy. Toa kosa foana hoe normal fa tsy mandroso ny fokontany. Normal, logique raha mandroso ny fiangonana. Satria satria nitezaina hanao adidy aty am-piangonana isika. Fa le fokontany tena indraindray le mpanampy eo no mivory eo. Ka rehefa le mivory le mpanampy tsy hoe maninona ny mpanampy sady va fa iza no nokakarina eo no mahafaty azy. Aiza ny eritreretany hoe ahoana no nanaovana an'ity lavoary ity, ahoana no nanaovana ny ny tatatra, ahoana no nanaovana sécurité an'ny tanàna, ahoana no hisian'ny jiro rehetra, ahoana no hametrahana klaxon erakerakery trano mba hampazava, ahoana no. Tsy eritreritra an'izany. Dia mba vonjeo io tompon-tany io e! Ndana mba vonjeo anao io. Dia io politique io koa ndana mba ataovy io. Fa io aza avela, io firenena io aza avelanao amin'io amin'ny olona tsotra fotsiny izao. Ndana ianao no manao politique. Za tsy te hanao politique politisiana. Fa mba raiso ny andraikitra ny tanana aza anio. Aza avela ohatran'io ny fokontaninao, ny commune nao, ny ambanivohitra ao. Hoe tonga rehefa avy eo dia ny andevona ihany ny alehany. Dia mitondra an'ilay valopy iny, misy an'ilay valala fandifasana iny, iny atao isaky ny misy vary isaky ny 10 taona. Aza manao izany! Fa mananana avy teo ilay ambanivohitra. Mba mananana hatrany na hoe indroa isan-taona ary rehefa voka-dehibe sy fety ny tanàna dia mananana avy teo indroa isan-taona. Misy tanindrazana dia mananana mba hanambady. Manalova ny fokontany inona ilay tokony ataonay ka ao aty tanindrazana dia mba mametraha kely eo amin'ilay fokontany. Aza manao izany ianao fa tsy mahafaty anao mametraka 100 000 ariary ao. Ndany mba jereo ilay tanindrazana. Mba jereo ilay ilay manodidina anao io. Izany no antsoina hoe kristiana responsable. Zany ve zay hoe tsena tsena Mahavantsy zao rahampitso. Raha misy ilay tsena Mahamasina. Misy olona manadio ny tsena Mahamasina io an. Lalina tsara ny Mahamasina. Dia jereo rehefa mirava ilay tsena. Fa loto hatraty. Izy nanao an'io loto io an! Fa jamais izy handroaka an'io. Jamais. Fa anontanio ve nareo mivavaka dia teneno manao hoe soa fitiavako. Hainao mivavaka any Ambohitately, hainao mivavaka any Andravoahangy, any Analakely. Zao sanatria izany no tontolo iainana. Fa maninona zavatra madio be zao ny vatanao teo dia eto mody ny ny fatinao e! Tsy olana mihitsy ange zany, raha samy mitondra an'ilay faty napetrany teo ny olona reo fa inona ny ao anatin'ny sainy? Handalo ty sahan'ny dia résultat io no hitantsika io any Suisse. Filoha Frantsa raha manao kely an'izay io, fanina en Suisse, na ny olona any Moscou, jamais de la vie en France. Hoe antoko hoe hoe mantoko dia alatsaka ao fa misy olona aorianao lofo zao miaraka ao menaka ohatran'ireny alatsaka ao fa raha fomba roa sy goma raisina raha tonga be be mitondra tena mandray ireo ataonao fa hainao vao Izay tena hoe responsable, citoyen responsable. Dia mahay mba manaova tia be tanindrazana. Ianao ange kristiana, rehefa any ambanivohitra any, tsy le hoe any zaho any ambanivohitra fa te te ho lany maire, te ho lany député, tsy izay, fa ilay any fandraisana andraikitra mihitsy amin'ilay tanindrazana. Zanaka am-pielezana ianao, tany mba jereo le équipe any ambanivohitra ao any. Mba mandraisa an-tanana ankizy anankiray any ambanivohitra hoe tsy maninona izahay mianakavy mba mitahiry dia izao aleo fa izay isaky ny volana septambra dia mba manatrika manatrika cahier ranona papier anankitelo cahier mille cahier 100 pages 30 mba amenay an'ity dia eritrereto raha manao an'izany daholo izy tonga tao. Mba mba miafy tsy mihinana pizza gasy toa indray mandeha ianao e! Dia mba navadikao cahier ho an'ilay tambanivohitra sy la clé nandraika la clé n'le tableau n'le EPP zany an! Mipoapoaka be efa tsy fantatra intsony hoe an'antona la clé zany efa tsisy azo anantona intsony. Dia mahafaty ianao ry izy le anaka mba hitondra lokona tableau an! Un kilo! Koa eo dia vita. Dia vita e! Nandalo tao dia mba nokopiko le izy e! Dia vita. Dia mamoaka gabobe an'ny EPP, fa mihitsy angamba ny gabobe an'ny EPP, gabobe zo fitiavana zao gagana ny fahazoana ny habe misy fitara manao sefo. Fa maninona no tsy raha mitokana ny EPP ianao dia dia miantso any koa moa zany ny voasazy manao fa gabobe dia manjary lasa fa misy zavatra Vitantsika fa tsy notezaintsika. Tezaintsika ihany fotsiny. Izao no izy an, miaraka ianao androany an, ankohonana kristiana dia mba mandray andraikitra amin'ny tanindrazana. Izany no mahatafita ireo firenena be dia be ireo fa tsy hoe miandry fanjakana ambony tena ny fanjakana efa tsy azo antenaina inona. Hia be raharaha be zay no mahadifotra azy dia samy izy mianakavy manao izay mety ho tandrify antsika. Manadio mihitsy ny varavarantsika, manadio ny ny any ambanivohitsika dia mifankatia dia mifatezitra dia tsy mifanenjika e! Dia raiso an-tanana ny tanindrazana, aza avela fotsiny amin'ny hoe dia ka io ange zao an, pasitera, ianao ve politika foana? Diso ianao ry pasitera. Avelanao amin'izy io. Hoentina silamo raha silamo mitondra ny fanatri-drano tsy ratsy izy fa ny intérêt-ny aloha vao ianao bien sûr. Meteza ianao ny toerana misy azy, izy silamo, izy no mitondra. Dia ny intérêt-nao ve nataonao eo amin'ny azy? Raha nataonao azy. Ny azy aloha. Dia hilahatra amin'izay ianao andeha aloha ny hankalaza ny faha 70 taonan'ny fjkm, faha 60 taonan'ny fjkm, nga ianao mety ialana. Izy no sefo, afaka ny hinono, izy no préfet. Mamoaka lalàna izy ary amin'ny alina sy ny rehetra, ah tsy mahazo izany, sy ny sisa, be dia be izy mamoaka lalàna any afovoan-tany. Dia manova maresaka fa mandeha any ny fahamarinana, mandeha any ny fitiavan'ny fahamarinana. Raha natao foana, ka izany tsy ataonao politika ry pasitera. Vietnam manao fa za tsy te ho politika politisiana zay aleo tsika atao hibdo ndray ohatra fa ny tiako tenenina eto dia ilay fandraisana an'ilay andraikitra ilay tanindrazana hoe ity Madagasikara ity tsy théorie fa ity tany tsara ity ity no antsoina hoe Madagasikara, Madagasikara dia ity Isotry ity, itsy Anosy ity, déjà iny Madagasikara. Fa aza mety hoe Madagasikara ve zany any be any ambiny be tsy Madagasikara ve fa Madagasikara akaiky anao dia io aloha noho izany ento ny ataoko madio ento ny anaovako tsara ka raha taraiky ity samy manao an'izay ny isam-baravarana kosa atao izay moa ka mahereza ary ankohonana kristianina ray aman indretsaka raiso zava-dehibe ny ankohonana kristianina. Ataovy sambatra ireo manana ny tokantrano manao adidy, reraka manao adidy, ny zanaka, mivavaka. Tompo anie ary hihaino ireo fifaliana ry havana. Tahin'Andriamanitra indrindra. Fa misy fanontaniana? Tsisy. Ataontsika hitsangana hivavaka. Jesoa misaotra Anao izahay an noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Misaotra noho ity fotoana omenao anay ity, izay mety samy manana ny ankohonana nametrahanao anay ato. Samy notahianao anatin'izany ankohonana izany. Tsy ny materiel no mahatonga anay sambatra ao anatin'ny ankohonanay, fa ny fanananay Anao Jesoa. Hetaheta tokantrano tsirairay ny mponina tsirairay i Jesoa, izay ampianarinao ny teninao ary hifamela. Amin'izay mety ho nampalahelo natao dia ataovy mahay mifamela, tsy hisy tanteraka. Esory ny fifampitsarana, ny fanamarinan-tena, ny fireharehana, ny fizahozahoana fa omeo fahendren-tena hifamela. Ndreto ny ankohonana kristiana. Ampianaro mba hifanampy, hifampizara, hifanohana fa tsy hifanala baraka, hifanampy fa tsy hifanenjika. Reto ny ankohonana kristiana. Ampianaro ity hivavaka. Hanjaka amin'ny tokantrano tsirairay ny fiadananao. Ataovy miorina amin'ny finoana, ka na inona na inona fizahan-toetra lalovana, dia miorina amin'ny teninao sy ny vavaka. Ndreto eto am-ponà kristiana ireto, ataovy fanahy sy ny tany tsy fahazavan'izao tontolo izao. Ataovy olon'ny adidy, olon'ny andraikitra. Tsy mialangalana na amin'ny fiainam-piarahamonina, na amin'ny fiainam-piangonana, na amin'ny andraikitra izay omena azy, faly hizara ny soa noraisina taminao. Dia mba ho tany kristiana ny trano Madagasikara, satria mandray andraikitra eo amin'ny tanindrazanay, mandray andraikitra eo amin'ny firenenay, dia ho voatorinay ny filazantsara. Ka ho anao avokoa zao Malagasy rehetra zao. Misaotra filoha amin'ity fotoana lany eto ity. Mbola ny avy Aaron manao hoe, Rainay izao any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anie ny hanina tsara izao anio, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, raha tsy mitondra anay amin'ny faharavana, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Afaka mipetraka ianareo. Izao manaraka hoe. Ny sampana telo teo aza i nanasa antsika dia ny SPK zandriny ny Tsandrano. Misaotra antsika azy ireo dia misaotra antsika mianakavy toa tonga fampahery tamin'ity andro faharoa ho an'ny manatokana ho an'ny fianakaviana. Dia atao ampitahainareo ny fisaorana sy ny fankasitrahana avy aminy avy aminay nanasa anareo. Raiso ny tsodrano. Tahy anao re Jehovah ka hiaro anao. Hampamirapiratra ny tavany aminao re Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanaritra ny tavany aminao anie Jehovah ka homeny anao fiadanana. Ary ataony ankohonana mitoetra tara ny tenin'Andriamanitra ianao. Amen. Aoka hipetraka ianao. Andriamanitra eo voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary.